Adimola, manantra ny arahaba ho anao izay manaraka anay amin'izao takariva izao atao anatin'ny fandaharana l'entrevue, fandaharana izay miompana amin'ny politika aloha satria dia ankatoky ny fifidianana fiodinana faharoa, fifidianana filoham-pirenena izany. Ny vahintsika amin'ity takariva ity ary dia tsy iza fa Andriamatoa Rakotomalala Henri, fantatra amin'ny anarana hoe Riribe ihany koa, miarabanao. Ny voalohany teny dia sorona nareo ato amin'ny 2000 zany nandray ny tenanay androany, ary miarahaba anareo, miarahaba ny teknisiana, miarahaba koa ny vahoaka rehetra mpiaino ny 2000. Riribe, ianao dia filohan'ny fikambanan'ireo kadra politika manerana ny nosy, zany hoe maro de maro izay niarana izay fanakatrana ara-politika izay. Ianao dia anisan'ireo kadra politika ihany koa tamin'ny andro ny Andriamatoa Marc Ravalomanana. Inona ny antony anohananao anazy? Andriamatoa Andry Rajoely. Dia inona ny antony anohananao ny kandida Marc Ravalomanana amin'izao? Ia, voalohany aloha mitantarako zany, tara-pianako za zany olona tsy mba nivavaka zany taloha, folomenada zay nateraky ny ray aman-dreniko, mbola velona daholo folomenada reo amin'izao, misy mpiandry, misy paster be dia be zany ao anatin'ny fianakaviako, fa za rery tsy mba nivavaka, niaina tao anatin'ny fanompoan-tsampy, tsy mba felona zany aleo za tsy mba ohatran'ny sasany mbola manafinafina zavatra atao, fa niaina tao anatin'ny fanompoan-tsampy tamin'izany fotoana zany, niaina tao anatin'ny maizina zany ny fiainako. Saingy zao rehefa nigadra tany Tsiafana tenako, nitany taona maro tamin'ny any fitondrana Andriamatoa Marc Ravalomanana, zay nisy fa azo lazaina nisy fahadisoana matoa migadra anao zany, dia misy fa fandikan-dalànao, nisy zany fandikan-dalàna nataoko za manaiky an'izany, ary nisy ihany koa famarinana tamiko tamin'ny tolona politika nataoko tamin'ny 2002 fiarovako ny filoratsiraka. Fa tsy hitanisany zavatra ohatra salamizany moa no tongavany eto, fa fampatsihevana fotsiny hoe tamin'ny tenako zay nigadra tao agnatin'ny prison tany CFA, dia tao no nanovozako zany atao hoe fahalalàgnan'Andriamanitra zany. Zava-dehibe ny fiainako zany, monsieur Jeria, tena zavatra tsy hitako ohatrany volamena amina taonina zany amiko, zany hoe nahita an'Andriamanitra, nitodika amin'Andriamanitra, nahatsiaro an'Andriamanitra, ary isaorako eto ny fiangonana advantista zay namolavola ara-panahy ny tenako atao amin'izao, fa zava-dehibe tamiko zany hoe volamena ny hitako, fa soavambe mihitsy hitako tao agnatin'ny prison zany, dia ny fitodiako amin'Andriamanitra. Za olo tsy de safaka amin'ny teny hoe marina ny tenako hatramin'izao, fa manana fahalemena, fa kosa nahita an'Andriamanitra, ary isaorako an'Andriamatoa Marc Ravalomanana zay sy ny mpiara-miasa aminy rehetra, fa fantsona fitaovana nampiasain'Andriamanitra hamerina anahy ao amin'Andriamanitra izy. Zay aloha antony anankiray zay ara-pinoana zany, ary tany am-ponja dia efa nanapa-kevitra hoe za raha ohatra ka mivoaka eto dia hanohana iara-dalana amin'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Efa tany ianao zany. Tsy hoe fatahorana azy sanatria fa kosa Andriamanitra rerany tokony atahorana. Ia, Andriamanitra ihany tokony atahorana ny tombony tany. Fa zany hoe fitiavako tanindrazako dia hoe zaho tsy hanana valifaty zany, avelako any ny valifaty zany tsy mety amin'ny finoana zany, fa tena hoe hanantona azy efa mipiresaka aminy fa nisy lahatra zahay raha mbola azo atao ny mifamela dia aleo mifamela heloko, satria ny firenena no tsindovina, ny tanindrazana no jerena, dia zay anisin'ny antony anankiray. Teko moa zany Andriamatoa Andry Rajoelina nampigadrana koa izy tagnatin'ny roa miantaona, ary ny anazy ary ny tena hita hoe tena zavatra tena tsy mitombona zany. Raha nisy ny fampisamborona voalohany tao agnatin'ny birao ny ministre Christine mihitsy zany nanaovana enquête mialatsiny manona anarany, fa zavatra misy zany aloha fantatra avoaka malagasy, nisy ny fitsarana izy tamin'izany, tao amin'ny birao miaraka amin'ireo olona manan-kaja tao agnatin'ny tezamita na zandarme io na miaramila io manam-pahefana retraretra, procureur de république, procureur général, tao natao fagnadiadiana. Dia avy eo dia hoe rehefa tsy teny ianao ny anaran'olona hoe atao mpanongam-panjakana reto olona reto samborona, dia ampidirinay agnarian-tany mora anao. Zany efa ny tsy mahay an'ireo olona reo, ireo olona ireo nefa ny olona
colonel général izay miaraka amin'ny andriamatoa marika ravalomanana dia nylazaina fa hoe avoay ny anaran'reto olo reto amin'ny ankety taonao dia avoakanay ianao afahanay dia namaly aho hoe na alefanao rany am-ponja tsy maninona fa za kosa tsy afaka nyendrikendrika an'reto général reto reto colonel tsy tsy fantatro ireo olona reo za tsy mahaina zany général naoelona zany za tsy mahaina zany général colonely andremy ohatra tsy fantatro zany tami'izany ia olo tsy harinona tamiko nefa dia asaina porofona botsiny hoe anongam-panjakana reo olona rehefa za tao vavolombelona mbola miaino anah amin'izao fotoana zao reo olona rehetrarehetra tafiditra ao anatin'izany fanadidiana zany dia namaly dia nefa tany amin'ny prison efa bolana tany a greve de fin no ny alako tao dia navoaka ny fitondram-panjakana dia tsy mitombona ilay izy dia nisy ndray tolona tany ambatovy indray tolona tao anatin'ny tolona fanajana lalàna tsy nisy vakitrano tsy misy inona nangataka autorisation na hazo nytaky a ny amerenana nreo mpiasa zay voan'ny tsindrazanao tamin'ny ambatovy zany tsy irégularizany ambatovy an'ireo olana marobe ao amin'ny fiarahamonina atao automasina dia inona ny zavatra anisy tena moa mahantra dia ny samborona amin'ny ray alina anao atao latsaka atao zany ny fitondrana anisy tamin'izany tamin'ny tezameta io natao latsakalina amin'ray alina ny tenako sarika mpandrina vakina ny trano vitre vakina dia miditra ao an-trano reo dia misambotra avy an-trano dia ampinanana fasika tamina fasika nohaniko tatao am-bavako dia nalefa tany amin'ny gendarmerie tany Tomasina dia avy eo nalefa tany amin'ny prison gadrana dia nakarina teny Tananarivo ngadraina atao an-tanimora tagnatin'ny sivy volana tsy misy tribunaly hatramin'izao antsika amin'teny zao zany hoe zany ny zavatra nisy tamin'ny tetezameta koa ny ainako zany za mamela ely kokoa ny ndrimatoa andro rajoelona mamela satria nahoana firenena no jerena firenena tanindrazana no jerena tsy tokony hipetraka intsony zany hoe valifaty zany indrina moa fa ny tena efa nan'olo tena hoe ivavaka hanompo an'andriamanitra zany dia aloha andriamanitra no anapa-kevitra amin'ireny olona ireny ainy famaliana hoe jehova ianareo angina fa ainy famaliana manaraka izany raha azoina zany dia antony ara-pinoana antony ara-politika no anohananao ny kandida marika ravalomanana amin'izao fotoana izao nanahoana ary anisan'ireo nanaraka ny adihevitra ianao a izay natao a tamin'ny alateo ianao ny adihevitra izay ny aona ny kandida rotonta any Rajoelina sy marika ravalomanana fomba fanaraisanao a nyndre ny adihevitra ireny indray ary ia io moa taka ny adihevitra rehetra zany amin'ny fifidianana filoham-pirenena saingy misy zavatra tsikaritra voalohany indrindra aloha teo amin'ny toetra n'andriamatoa andro Rajoelina zany hitantaratra teo amin'ny fanehoany hevitra zany fa manana karaktera impulsif izy ray aloha zay faharoa tsy manana n'ilay toetrana olona ho filoham-pirenena tsika mba mijereny amin'ny tele reny anyvelany ireny fa ny zavatra hitatsika dia tsy manana n'la toetra ny olona filoham-pirenena izy inona la toetra mahafiloham-pirenena lay fahendrena tokony hananany eo anatrehny la adevitra zany sy la famatorana tsy manana an'izay izy ary miteniteny foana ndraindray raha iresaka fotiny tsika ohatra an'la dame dia tsy fantatro na mbany jery dictionnaire andriamatoa andrenyr zaolo na ny olona mpiara-diavitra eo ambany masiny eo misy portable eo raha ny fahitana anazy mantsy riribe dia ny fampandinga dia ny mahatsikaritra fa ny omana kokoa ny kandida andry Rajoelina raha ny fahitana raha fampitahana tamin'ny marika ravalomanana diso zany hoe tsy diso miteny hoe ny omana efa ela fa samy ny omana efa ela daholo zareo hiatrika ny oma toa la sambylany deuxième tour zany amina olo efa ny omana zany fa mbola resako teo hoe eo amin'ilay tsy famatorana eo zany tegna goavana be zany eo amin'ny toetra ananany ray aman-drenytsika filoha ataoko ray aman-dreny izy na dia zanro koa izy amin'ny taona fa ataoko ray aman-dreny andriamatoa andry Rajoelina zany faharoa hitantaratra koa teo amin'ny fanehoany hevitra fa mikorontan-tsaina izy tsy milamin-tsaina zany izy io moa tsy fantatra ny antony na la fahitana ny fatongavan'ny colonel Sarla tao anatiny matahotra ny voahany marina amin'ilay 7 février fa tena nykorontana be zany sainy tao anatiny iny debat igny zany anankiray koa hitatsoritra teo aminy a ilay toetra mbola tadianana n'la toetra tamin'ny 2009 zany zay zany agnisany hoe mampiahiahy
na ny olona izay fidiazy ary tafaresaka taminay any Cameroun dia nitetra mihitsy hoe mbola manana etetra valifaty sy manana etetra tsy tondra mankany amin'ny fitoniana izy raha lany faniny anankiray zavatra anankiray kosa mialatsiny tsy hoe amin'ny mampanohana anahy anandriamatoa maky ravalomanana manohana azy ny tenako dia anatsara azy fa hita sotra teo amin'ny président ravalomanana ny famatorana aloha ny famatorana eo amin'ny fanehonkevitra sy ny fanajana manaraka an'izay koa hita sotra teo aminy ny favononana hanarina firenena ary nyteniny zavatra marina foana izy fa tsy mba nyteniny lainga zany a fa maro ne maro ny lainga tamin'igny zavatra nyteniny moto andradoely fa sarotra nyteny azy eto lasa ataon'olona hoe manenjika indray manenjika olona zany fa aleo andriamanitra ao ambony noho tsara ny olombelona tsirairay aby tsy anjarantsika olombelona ny tsara anazy fa be dehibe ny lainga tamin'iregny zavatra nyteniny numéro de candidat numéro 13 regny fa aleo andriamanitra noho tsara ny olona amin'ny teny nataony fa tsy anjarako noho tsara azy fa kosa hita sotra zany tamin'iny deba igny natao teo igny dia manomboka mivohitra mivoaka eto amin'ny firenentsika ny fitakiny ireo vahoaka any amin'ny faritra an'la resaka refondation réconciliation nationale tsary nisy débat présidentiel hoe olonratsika filoham-pirenena nisy débat ohatran'ireny hatramin'izay fa dia natao tany ambany tany ny resaka réconciliation nationale sy ny resaka élection constitutionnelle na eo ihany koa ny resaka décentralisation effective fa teo zany hitatsika satria za mihiny fa mihaino nyty domingue ty koa ny any amin'ny faritany amin'izao fotoagna zao ny zavatra hitatsika dia zao tonga tany amin'ny filoha ravalomanana ny afatra ny vahoaka any amin'ny faritra tsikaritray a toy ian'izay mantsy a tsikaritray tokoa fa tahataky ny hoe nanampisa misimisy kokoa ny mpanohana avy any amin'ny faritra an'ny candidat Marc Ravalomanana maromaro nareo avy any amin'ny faritra no manao anazy ny anton'izay ihany koa nefa ny andriamatoa Ravalomanana lazain'ny olona fa hoe tsy mankatona koa tsy dia mifandray amin'ny olona avy any amin'ny faritra zay indrindra anisan'ny natahoran'ny olona avy any amin'ny faritra ary nisy azy ny elanelana andriamatoa Ravalomanana tamin'ny mbola izy nitondra tamin'ny fito taona nitondrany zany saingy zao ny olona tonga atao ireny ampahan'olona ireny atao hoe ray ampahazato ny olona avy any amin'ny faritany manohana azy ny olona tonga atao zany satria tsy ombony hevitrany fa iferana ho eo amin'ny roapolo mahery eo ny olona afaka miditra fa raha ny olona manohana ny andriamatoa Marc Ravalomanana amin'izao avy any amin'ny faritany dia manohana azy avokoa ny ankamaroany na ny olona zay nanohana ny président Radoel niaraka tamin'ny 2009 ary dia miaraka atao amin'ny président Ravalomanana avokoa ny ankamaroany amin'izao fotoana zao inona ny antony ny antony dia tsotra voalohany aloha resy lahatra ny olona amin'ny programany zany tsy mba programa nofinofy tahaka ny sasany ny any andriamatoa Marc Ravalomanana fa ny programany dia toy ny efa nataony tao anatin'ny fito taona nitondrany a ny rahantsika nahita ny asa fampandrosoana nataony teto amin'ny firenena tsika fa za manaiky fa nisy ny zavatra tsy mety tamin'ny fitondrana andriamatoa Marc Ravalomanana tsisy olona parfait eto mitondra firenena fa misy foana ny fahalemena amin'ny fitondrana firenena ary zay no mila harenina ny olona manaiky hanarina an'izany fomba fitondrana zany hanatsara ny fomba fitondrany ny olona mendrika hitondra firenena ka izy a dia nanaiky rehefa nifampiresaka tamin'ireo ankolafikely maro samihafa eto amin'ny firenena dia nanaiky izy hoe za dia manaiky aresy lahatra fa ilaina ny fametrahana ny décentralisation effective eto Madagasikara ilaina ihany koa ny hanovana ny lampanorenana satria olo lampanorenana zay natao tamin'ny 2009 eo aoka azava tsara tamin'ny 2010 io moko tamin'ny 2010 zafady 2010 izay teny amin'ny sisy vato anisan'ny teny zahay nanomboka tany amin'ny conférence régionale ka manapatonga teny conférence nationale anisan'ny nandray anjara tamin'izany a ny akamany zahay zany fa ny zavatra misy dia zao ny
hevitra tapaka tany amin'ny faritany tany amin'ny région ane 18 région ane nandany ny lalam-panorenana fédéralisme tamin'izany fotoanaizany hitondrana ny tany sy ny firenena rehefa tonga teto Antananarivo io a dia novany ny fitondrana tezamita ilay etahitam-bahoaka tany amin'ny faritany ary zay tsara inoantsika any amin'ny faritany amin'izao fotoana zao zay nifidy nandasabato ho an'andriamatoa andradoelona fa io olona zay finifiditsika io nandratsika vato tamin'ny premier tour io any no ny sakana ny fanatanterahana ny fédéralisme lampany fédéral tamin'ny 2010 teny amin'ny sivato e agnisan'izany tao anatiny ny olona miaradia aminy za tsy noho nagnarina olona pahalalàgna anankiray ikoizany eto Madagasikara fa izany olona zany a no nanodikodina ny safidim-bahoaka tamin'izany ka natao ny olona lampandrenina petatoko zay mampiady mampikontana ny firenena io hatramin'izao zay zany zavatra anisy ka io a amin'izao fotoagna zao tsy anao mihitsy io rahalany eo zany décentralisation effective zany tsy anao hitatsika tamin'ny lahady reny ny zavatra ndresahy fa i président Ravalomanana kosa dia nanaiky ary nanao taratasy mihitsy izy moa tsy manao ny hoe manao vina moa lay mandona velorano izy tsy nanao velorano fa taratasy ny nataony hoe raha lany ny tenako dia ho tanterahiko faran'izay haingana ny décentralisation effective ary koa ny fanaovana fifidianana lalam-panorenana eto amin'ny firenena mba ahafahany vaoko amin'ny safidy ny lalam-panorenana zay heriveriny fa ampandroso ny faritra misy azy aminareo zany dia miaraka tsara ny régime présidentiel fort sy ny décentralisation effective tsy afaka ireo tsy afaka miaraka ia ary diso koa ny ilazana fa hoe président Ravalomanana rahalany dia anao régime présidentiel forte diso zany ia fa io lalam-panorenana misy amin'izao fotoagna izao eo ny misy ampahana kely décentralisation ao anatiny fa le fampiarana azy le mise en exécution le décentralisation mihitsy tsy manana volonté politika ny mpitondra hanao an'izany avy eo koa moa tsy fampiny lalàna le lalàna hahafahana magnatanteraka an'izany any am'le volomboka part any fotony zany tsisy lalàna afaka mametaka an'izany fa fasady fotsiny le lalàna misy antsika eto dia io izy hitatsika eo mandringa zany ka zahay zany dia manohana an'andriamatoa Marc Ravalomanana ho filoham-pirenena noho izay antony anankiray zay faharoa antony faharoa ny resaka fampiavana am-pirenena io fampiavana am-pirenena io misy olona tsy tena azy eo eto Madagasikara tsy fantatra ny antony io ia na le agnarana fihavanana mihitsy ny tsy teny ia fa ny firenentsika dia nandalo antagnantohatra na tantara ny firenentsika nanomboka tany amin'ny andro ny fanjakan'andriana ka mandra-patonga amin'izao tsika mitegny zao misy zavatra be dehibe zany tao agnatin'ny fiarahamonina malagasy potiky tamin'ireo fomba fitondrana ny seteto hatramin'izay ka hatramin'izao ary nampitotraka an'izany ny krizy ny fandimpeto tatoato teto Madagasikara noho ny fomba fitondrana ny firenena tsy nandeha araka ny laoniny ka natonga an'ireny krizy ny fandimby ireny zavatra tsy tokony iseho ireny amin'ny tany demokratika fa tokony fifidianana ihany a no andrefy ny hery ny mpitondra zany sy ny mpanohitra fa eto amintsika lasa fanao ilay fanonganam-panjakana dia anisany anankiray apetraka aizany dia ny resaka lalam-panorenana tokony amboarina ary ao anatin'izay a miverina antsika ny amin'ny réconciliation national mila tanterahina ny réconciliation national tena izy la vraie réconciliation national Madagasikara mila tanterahina io zay moa agnatin'ny gadra politiky fikambanany gadra politiky zay tarihako eto Madagasikara zay maronisa satria ato agnatin'ity fikambanana fédération ity no misy an'ireo gadra politika sy ny iarambohina manerana amin'ny Madagasikara efa tapatsangana daolo ny birao eran'ny Madagasikara io indrindra nareo rehetra mihitsy zany io satria misy any aloha tsy ao anatiny mazava io aloha hoe mazava aloha zany hoe ny antanoananareo anazy dia ilay fampiavanam-pirenena eo ihany koa ny fa ny fampiavany réconciliation national ny faharoa de ny voalohany ny fanoananareo ny antonanoananareo Marc Ravalomanana dia ilay tetikasa izay tiany hoentina amin'ny fampandrosoana Madagasikara de nareo gadra politika ny fikambanana moa izany a izay gadra politika manerana Madagasikara hoy ianao teo dia maro de maro a no miara-mivondrona ao anatin'izany
Ianao nefa teo nylazandreo hoe misy any tsy ao anatiny inona io a tsy voatery a ny fédération tsy manery ny olona zay tehidira fa ma fédération zay a de misy vondron'olona be dehibe ao, misy entité be dehibe ao, misy ny 2002, misy ny 2007, misy ny 2009, misy ny 2011. Ohatran'ny berijy reny zao ao anatin'ny fikambananay reny, le zampera reny ao anatin'ny fikambananay reny, mila tsy endrymono nagnarana, mitambatra ao avokoa zany a ny herivelona rehetra nandrafitra ny geda politika teto nomboka tamin'ny 2002 ka hatramin'ny 2011 zany ao anatiny. Zay moa zany a dia ny fampiavanam-pirenena aloha ny tegna zava-dehibe aminay hoe tsy maintsy apetraka eto Madagasikara io raha tiatsika ny isin'ny apaisement eto Madagasikara. Raha tiatsika ny isin'ny firenena mandroso, tsisy firenena afaka mandroso eto raha tsy miavana ny olona ao anatiny. Fa raha mbola misy ady politika eto, mbola misy valifaty eto, mbola misy ketoketoka fanakorotagnana sy fitanilana eto, de tadidio fa tsy lamina Madagasikara, tsisy mpitondra afaka anao. Na de tsara ary ny programman'ireo matoa Marc Ravalomanana, ataoko hoe na de ataoko hoe tsara koa ny programman'ireo matoa Andry Rajoelina ohatra, tsy ho vita eto Madagasikara zany fampandrosoana zany manonofy antoandro ny mpitondra zay hitondra ny firenena eto raha tsy misy fampiavanam-pirenena. Ary zay le antony mahatonga anay anoana an'ireo matoa Marc Ravalomanana noho izy anao ny fampiavanam-pirenena. Fahatelo amin'ny resaka programma, raha mijery antsika ny programma an'ireo matoa Marc Ravalomanana monsieur Jerry de zao ny zavatra hita, tsy mba zavatra nitefitefena nofinofy ny programmany hoe zavatra mbola tsy ary nisy eto Madagasikara no ataony, fa fanoizana ny zavatra efa natombony ary efa natambokany teto amin'ny firenena tamin'ny fotoagna nitondrany tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana. Na de tany am-ponja ary zahay fa zahay mahazo vaovao avy amin'ireo havanay magnatitra anay mamangy anay, mahazo vaovao amin'ireo hainao manjery, satria misy fotoana any am-ponja mahazo mijery tele, mahazo mijery ihany ny gadra politika. Dia zavatra hitanay de zao, nisy any filaminana eo amin'ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny zany, na ny filaminam-bahoaka zany na eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny firenena, ny lalana vita ny ankamaroany lalana, nanao lalana izy a iny moa kapokany iny. Eo a ny resaka fampianarana, ny mpianatra isaky ny hita an-tsekoly ny zanany a dia tsy mandoa, tsy miala volana ray aman-dreny amin'ny kit scolaire fa de miantoka ny fanjakana, ny raisin'ny fanjakana an-tanana zany. Ary zay ny lozika ny mpitondra fanjakana, mihitsy ireo mpitondra fanjakana anao dia tsy maintsy mandray an-tanana ny fiainam-bahoaka anao, ohatran'izay koa ny fahasalamana. Ka be dia be zany a ny zavatra vita ny filoha Marc Ravalomanana tamin'ny fitondrany, tsy azo kosehina amin'ny tantara reny, na de misy ary ny miezaka ny mandoto sy atao hoe manapotika nandeha matoa Marc Ravalomanana, tsy azo kosehina ny zavatra tsara nataony. Na de nogadrainy ary ny tenako de sako ny milaza fa anisan'ny filoham-pirenena ankoatra ny filoha Diratsiraka koa zay nanao zavatra tsara teto amin'ny firenena koa tao anatin'ny fitondrany, dia azo lazaina hoe nisy any vokatra azo tsapahitanana tamin'ny fito taona nitondrana ilay matoa Marc Ravalomanana. Ary hita soritra teo amin'ilay taux de croissance tsika zany fa niakatra ny taux de croissance tsika zay niainga avy any moins lasa tonga any amin'ny 7% e quelque rehefa tamin'ny fotoagna ny alany. Eo koa tsy di misy koa nakiray hoe amin'izao fotoagna zao raha le manifesto zay ataoko hoe ivon'ny programmany zay miresaka an'ireo zavatra ho atanterahiny rehefa tonga eo fitondrana izy dia marisy lahatra, satria hita ao anatin'ilay manifesto zany le inisiativa hampandroso firenena, ia hampandroso firenena fa tsy mba zavatra nofinofy taka ny sasany. Za moa iresaka ihany mialatsigny satria fandresen-dahatra zao fotoanan'ny propagande zao, raha mijery za moa avy any Toamasina, tany Toamasina le matoa Andry Rajoelina ny kabary de hoe tamatavy ataoko mitovy amin'ny miami de naseho teo moa ny sary anaovana ny Toamasina, asina kabone daholy eran'ny fary Toamasina ray manontolo, asina kabone ivoahana zany kabone zany topokone, tsy asina filoham-pirenena. Tena mivaiva amin'ny tany mihitsy raha ohatra ka filoham-pirenena namboatra kabone zany. Asan'ny kommune zany a sy asan'ny be ny tanàna, asan'ny filoham-pokontany zany manamboatra kabone zany. Raha ohatra ka ao aminy ny entimanana omena azy ny entimanana anao an'izany ny vola
fitsitsarapahefana tena izao zay dia vitany any amin'ny commune mba vita zany faharoa resaka hoe fodavitrasa anao ohatrany miami zany tsara ley zany miami zany fa tsy tonga tamin'izany ny miami efa nisy lalana nandalovan'ny fitondrana tamin'izany fotoana zany vo tonga tamin'ny toerana misy azy miami io misy lalana zany nandalovany misy ambaratonga nandalovany vo tonga amin'izany izy hoe ao anatin'ny dimy taona antsika de hoe anao ohatrany miami olona manonofo mampanonofo gasy zany ary tsy possible zany fa azampanofisina ny gasy noho izy mahantra ve de ho fitahina amina zavatra sala amin'izany izy fa zavatra tokony ho vita no tokony atao ary zay zavatra zay mampiavaka any andriamatoa Marc Ravalomanana sy andriamatoa Andrajoelina tena miavaka eo amin'ny fotom-pisainana eo amin'ny fomba fitondrana firenena eo amin'ny fomba fanarenina firenena jereo fotsiny ireo olona zay magnodidina amin'izao fotoana zao hoe agnatin'le UEM ndao jerentsika olona takany ahoana reo olona tao hoe vahiny avy any ivelany lazaina fa niketrika sy nanamboatra ny UEM io miaraka taminy zay fotsiny defa afantarantsika hoe ireo olona zay mamatsy azy arabola tamin'ny fifidianana teo tena vola ve avy amin'ny andriamatoa Andrajoelina sy magnodidina azy ireo vola reo mazava ve zay mbola olana amin'izao tsika mpinzao amin'la lalàna lampifidianana zay magoragora hoe manahoana ny fanaraha-maso ny vola anaovagna fifidianana amin'izao tsika mitegna zao tsisy ne zany misy aniny andindalàna iny ana aloha milaza hoe te volanao rininy fipetrahan'ny filoa eo amin'ny teo filofo zay lany a na koa fahatapehran'ny fifidianana dia tsy maintsy manatitra ny kantom-bola rehetra ny kandida rehetra izay hatra amin'ny enimolana talohan'ny nanomboana ny fampielezan-kevitra noho izany kanisy ve zany efa mbola andrasana zany izy iotsy misy zany efa tsy misy zany tonga de efa kategorika ny tenako milaza hoe tsy misy zany tsisy anao tsy mihiny anao isana tanteraka zany zany izy misy kandida fa le kandida taloha le efa tsy lany reny anao fa mbola tsy misy zany amin'izao ya dikany zany de zao ny zavatra misy amin'izao fotoana zao zany dia lay lalam-pifidianana mihitsy zany io moa le enteny resanay tany aloha hoe tsy mety hoe lalam-pifidianana io fa ovao io resaka raha bola tafikitra eo agnatin'ny lampifidianana igny fa zao tsisy samyteny na ny filoansenaizy tsy mahasamyteny an'io ya tiny lalatonga de any amin'ny lalàna izy ny midy na ny mpagnaramaso le organe napetraka anaramaso ny vola io ary de miteny koa misy bango anatin'le lalàna zany tsy manana fahefana zany reo ka ny zavatra misy zany am'izao fotoana zao de zao samy manao saim-patany zay mpanambola zany ary vidina ny safidy tamin'ny premier tour iny ny ankamarony vidina ny safidy vola ny miasa teto fahefana ny miasa teto hery ny miasa teto tamin'ny premier tour iny de hitatsika reny vokany ny kandida tsy manana nenty manana na tsy manana fahefana de 0% ny azony ka zavatra sala am'izany ny kandida telo le tafakatra io ane ao anaty fitondrana daholo ao anaty fitondrana daholo reo ya zany hoe ao anatin'le fahefana ao anatin'le enty manana ao anatin'ny experiensy dia hitatsika iny vokany ka za zany eto dia miteny ihany hoe ity fidianana atao tety ty moa fa tsy maintsy rosoana foana satria communauté internationale no mampiditra azy fa gasiko moa endry mahay mandefitra ny gasy fa raha tany amin'ny firenena hafa nisy sala am'izao korontana teto tany amin'ny firenena afrikana zany tena tsy nanaiky ivoaka afrikana io fa korontana nisy teto fa ny gasy a mahay mandefitra hoe eny ary aleotsika samy mandefitra ary a nanisy ary ny fanehon-kevitra maro tsy fitondran-kevitra aleo mandefitra atsika fa de aleo irosy ny deuxième tour de ho hitantsika ho zay volany hitondra ny firenena ny gasy zany a fatra-pandefitra fa ny zavatra misy de zao ity fifidianany ity dia tereniko masaka taka ny voaloabijazy satria ny communauté internationaly no tompony zao fifidianana zao fa tsy mivoaka malagasy fa ny voaka malagasy de mpanaraka efa fotsiny de profo hitantsika reny ny lisy fifidianana be deaibe ny tsy ny fidy be deaibe ny tsy nakaliste sy ny sisy ny doublon ny olona maty sy ny sisy fa atsika moa zany efa hiditra any amin'ny fifidianana am'izao fotoana zao dia ny azany antanko hoe za manohana ny filoha Ravalomanana dia apetrako mazava ho reny Madagasikara fa tsisy afa-tsy andriamatoa Marc Ravalomanana raha mity deuxième tour ty ny olona afaka hanarina ny firenena hitondra makany amin'ny tsaratsara kokoa miala amin'izao fahantrana lalipaka mahazony firenena zao olona mpanonofy antoandro ny ankoatra ny andriamatoa Marc Ravalomanana
amin'ny fifidianana io ary misy toizany kely makasika ny programany ko teo fa ny programany remoto makravalomanana dia tsy zavatra nipetatefitefena fotsiny fa efa nisan'le map 1 de nisan'ity map 2 ty zay nalaina avy amin'ny hevitry ny vahoaka any amin'ny faritra zay nandehanany de naravona ireny a de nananganana nametrahana n'le map 2 mba entina hanavota ary marina ny anyteniny hoe tsy maintsy afaka miala amin'ny mpafamatsiam-bola traditionnel antsika avy any ivelany tsisy firenena ireo n'izao tontolo zao ka avy atrany tonga dia naleo tena fa tsy maintsy aloha ny aingavy tamin'izay zay vao nampiasa ny arenany ny zere ny arenany tato agnatiny a ampanosoana le tanindrazana fa ity tonga de hoe anangana ary anangana an'izao misy bailleur de fonds tonga eto anangana orinasa de manaiky ve izy fa volony ampidirina eto tsisy condition apetrany de mbola iverina zany le zavatra nisy tampetezamita zay ny arantsika nahita le gaboraraka le fanaovana ampimamba ny arenpirenena ho an'olombitsy ny bois de asana bois de rose zay tamin'ireny fotoana ireny a hitatsika tsara fa hoe nangalinanao bois de rose teto ny olombitsy de magnodidina ny filoham-pireneny miraiky petsapetsa taminy tampitezamita tamin'izany fotoana zany dia hitatsika ny arena be diaibe any ivelany manao trano any ivelany firenena firenena anagnan'ireo trano zany ny zavatra vokatry ny tetezamita zany firenena nefa mahantra ka zany ve mbola davin'ny iverina eto de ny vahiny no anjakazaka eto tsy azo ekena zany misy koa nefa nytahotra izay atahorana amin'ny kandida mari karavalomanana de ny ifehezany indray ny tontolo ara toekarena sy ara fandrararana ara indostria moa zany ny fifehezany izay diso zany diso zany efa nteneniko teo zany tsisy olombelona manana ny fahamarinana tanteraka eto amin'ity tany andalovantsika ty manana fahalemena daolo ny olombelona rehetrarehetra andriamatoa andradelana mba tsy manana fahalemena fa marina izy fa andriamatoa mari karavalomanana manana fahalemena izy dia manaiky ary nanaiky izy efa izy nefa nifony tamboka malagasy tamin'ny fahatongavany teto tany ivelany izy efa nifona koa tany ivelany tany tamin'izy exil politika zany hoe misy tsy mety ny nataony teto amin'ny firenena ny olona salamzany ny tadiavin'ny firenena ia ary izy de zahay zay manohana azy dia efa niteny mihitsy ary efa averiko eto amin'ity ainao mandeha faharoa ny ianao manjeri nyresahako ty mikasika an'izay hoe raha lany ianao andriamatoa mari karavalomanana ho filoham-pirenena de zao aoka tsy hiverina intsony a ny zavatra nitondranao ny firenena zay tsy mety a fa ny zavatra tsara toy izo fa ny zavatra tsy mety kosa areno zahay dia anampy ianao hanome tanana iteny ianao ary raha ohatra ka misy zavatra mivily lalana ho any amintsizy lay fitondrana ny firenena fa tsy maintsy mipetraka mifototra amin'nyrety programma anao reto anao ary izy de nametraka an'izany mihitsy hoe hipetraka ho ray aman-dreny a ary anarina ny firenena matoky ahy ianareo izy moa tsy mba fomba n'lay nianina taka ny sasany manao vely rano fa ny azy a dia fototra amin'ny fahamarinana izy amin'andriamanitra ary efa napetrany tamin'ny fiatombohan'ny campagne zay nataony fa jesosy io izy a no kapiteny mitarika ny campagne dia zahay zany dia matoky ny fahendrena hananana andriamatoa mari karavalomanana tsy izy tamin'ny aloha intsony izy am'izao fotoana zao fa olom-baovao ray aman-dreny tena vonina anarina jereo ane reo olona magnodidina azy am'izao fotoana zao reo olona reo ane olona samy tsisy niaradi taminy tamin'ny fotoanandrony ia ary tsy nitovyhevitra taminy fa maninona reo olona reo no miaraka aminy am'izao fotoana zao reo olona reo kamaroa niaraka tamin'andriamatoa andrajoelona fa maninona am'izao fotoana zao reo no miara-dalana aminy tena hoe resaka vola ve tsya tompoko tsisy vola aho na zay zao de vola agnaty posy miala am'izao fanohanana azy zao eo anatin'andriamanitra resako an'izany tena vola agnaty posy no miala amin'ny fanaonana azy tsisy vola aho ia raha misy ao de t-shirt zany nhitanao ao de afisa azy fa tena lay fitiavany tanindrazana lay fanavotana ny tanindrazana mihitsy satria efa tena latsaka ankaterenany madagasikara am'izao fotoana zao mila olona manana allure aingana ary manana décision ny olona tadiavin'ny madagasikara tena vonona hampandroso ny firenena ary makalesona amin'ny lasa fa tsy olona
mbola andeha anao valifaty rehefa tonga eo olona mbola andeha andeha angalatra ny arim-pirenena olona mbola hameno ny kitapo amarotra ny tany amin'ny vahiny zany ny olona apetraka eo ary efa nyteny izy hoe zaho izy dia anaramaso amin'ny resaka tany koa ia ka zahay zany dia resy lahatra amin'ny programma andeha matoa marika raha valomanana manohana azy fa zay kosa mametraka fa raha ohatra ka mivily lalana izy ao anatin'ny programmanaio tsy ny zavatra ny matimatisany tamin'ny vahoaka eran'ny faritany ka tsy anao ny décentralise effective izy rehefa tonga eo dia tena miteny zahay fa miala tsy miara-dia aminy na dia ohatra ary ka omena andraikitra ao anaty fitondram-panjakana zahay dia miala zahay rehefa ohatra ka tsy anatanteraka ny décentralisation effective izy ary tsy anao ny fampiavanam-pirenena za aloha dia matoky ahy fa anao an'izany izy satria olon-dehibe izy iny a ray aman-dreny izy iny a efa nitazona ny teniny izy dia toananay izy any amin'ny faritany rehetrarehetra ary miantso ny vahoaka any amin'ny faritany zahay ho antsika any amin'ny faritany rehetrarehetra ela noho ny rasantsika ny resaka décentralisation effective ela noho nangatahantsika zany hoe fahaleovantena ara-bola sy ara-pitantanana zany miantso ny vahoaka malagasy any amin'ny faritany zahay zay efa nangetetra agnatin'ny taona maro an'izany fanampariam-pahefana sy fitinjaram-pahefana tena izy zany andao antsika hifidy ampandany an'andriamatoa marika raha valomanana ary hita problema ny tamatavagna mba atsika raha tsy madisofaritra satria any faritany nareo a dia efa any amin'ny any tomasina any a misy ny ako mbaovao izay renay any amin'ny toerana any a ny amin'ny olana izay sedrainny vahoaka ny tamatavagna zao fotoana zao io a tsy tomasina rery fa manirana madagasikara hoe sako kely misy région vitsivitsy resako rehefa aveo fa tamatavy aloha ny resako voalohany ao tomasina nanomboka tany amin'ny 2002 ka mandra-pahatonga antsika amin'nytegny zao zany dia misy olana ifaritany tompo fa teo amin'ny 2009 izy vao tena nisy problème goavana be dia le otiva zany mialatsiny raha iresaka ilany tya misy otiva ao tomasina akoa famonjena akoa robista akoa modely ary akoa septa io otiva io zany dia misy vola mitentina 5 milliards tao amin'ny kitapom-bolany otiva io zay latsakemboko ny olona ao anatiny mipetraka ao anatin'ny kesiny otiva zany tantsaha daholo ny akamaroan'ireo olona reo mpivarotra tantsaha 48 000 ny isany mahery kely zany hoe 8 arivo sy 4 alina ao tomasiny io tamatavy 1 tamatavy 2 fa zao rehefa tonga ny tetezamita dia nalaina tamin'ny alalan'ny famoahana lalàna izay tsy fanaraka amin'ny tena marina io ivolonotiva io dia nisy karazana cabinet d'audit nalaina nalefa tany tamatavy namoahana lalàna avy teto Tananarivo koa tamin'ny tribunal teto natao la lalàna famoahana lalàna fa tsy mba tany Tomasina dia nomenan'io cabinet io zany tantany ny volana otiva 3 volana monja tapitra le 5 milliards tamin'ny tetezamita zany vao nipetraka ny tetezamita dia efa tapitra vola io zany hoe natao nanentsemagna ny banga zany io atsika miteny zao ministre ny vola tamin'izany a nolasa filoham-pirenena atsika miteny zao nanao demarsa zahay tao anatin'ny tao anatin'ny fitoragna razonoramampianana tsisy tsy tonganay ny ambaratonga mpahefana rehetrarehetra hoe mba aloavinareo ivola io fa zay tsy hagnalabaraka anareo nandeha hitory anareo any amin'ny fitarana sisy sarotra aminay koa ny hitory azy izy mbola agnaty fitondrana fa mba avereno ivola io ampandeha le otiva ao ny tapaka lalandraha maty ia mitondra klema tsy nahy ao ny mahantra tsy fidiny potika fananana zay mihindra mbola amin'ny banky fa zao ny zavatra misy tsy nalohany fitondrana tezamita ary nanao propagande tamin'izany a tamin'ny 2013 tamin'izany nanohana an'andriamatoa eradoroampianina andriamatoa andrajoela tamin'izany izy mihitsy no ny mapara mihitsy no tena tombokevitra tamin'izany nanao kabary tao Tomasina ny mapara tamin'izany fogna zany hoe raha lany andriamatoa eradoroampianina misy ao anaty DVD zany a voarakitra zany ho avoakanay moa zay a any amin'ny faraparan'ny campagne agny raha lany andriamatoa eradoroampianina dia 3 volana efa bolinao reny tonga dia omenay ny volanareo otiva fa fidio izy satria 48 000 voany otiva ia mambrany mambrany otiva Tomasina fidio andriamatoa eradoroampianina na andratsabato daholo ny vahoaka otiva zany hoasiry ho azo la vola
tapitra ihany ny dimy taona tagnatin'ny transition tapitra ny dimy taona tao anatin'ny fitondragna eran-jaona ampianina tsy misy nahariary ary nomena andreo vahoakareo fa zahay miteny eto satria fandresana eto amin'ny filoha Marc Ravalomanana io zavatra io ary fantany tsara tantaranaio misy dossier document any amin'ny any mikasika an'io de niteny taminy zahay monsieur le président raha lany ianao mangataka aminao zahay mba honero a ny volandre otivy rehefa mijaly reo vahoaka reo de zao teny nataon'andriamatoa Marc Ravalomanana raha lany aho izy mampagnantena fa tsy mba nakoboka mba vataka ny sasany a sady tsy mba fombako zany fa ho tanterahiko ny fanonerana ny volandre otivy reo ary ho isy fitsarana ho an'izay olona nihinana ny volany otiva raha lany izy zany anankiray zay zava-dehibe zay ary goavana zay anisany anohanany azy koa zay any Tomasina eo ihany koa ny problème ady tany eo Tomasina mikaikaika ny vaoko Tomasina satria misy tambazotra na olona ao Tomasina izay mamarotra tany amin'ny vahiny tanin'olona misy olona mipetraka eo agnatin'ny folo taona telopolo taona roapolo taona reo mipetraka eo le olona fa rehefa mandeha any amin'ny domaine reo miara-miasa amin'ny domaine sy ny topo izy ireo olona reo miara-miasa amin'ny fitsarana miara-miasa ihany koa amin'ny trano filaminana de inona ny zavatra misy ambidindreo amin'ny vazaha ambidindreo amin'ny vahiny amin'ny sinosikarana le tany nefa misy olona mipetraka eo dia tonga mitondra taratasy reo avy any amin'ny fitsarana hoe ti ny taratasy fa anay ty tany ty miala anareo zany ny zavatra misy ato masy ny vahoaka zany de tena mikaikaika ao ny amin'ny commune moa de efa tsy ferina tsony ny famahotana tany ao amin'ny commune zany tany mbahoaka mijaly le vahoaka rehetrarehetra angalana vola ny vaoaka madinika amin'ny resaka tsena vola tsy tokotsy firoana aminna million amina million menimenina le vahoaka azadino ndre vahoaka ny Tomasina fa ny candidat milatsaka amin'izao fotoana zao numéro 13 zany avy amin'ireo olona mpangalatra tany reo ya ka aoka atsika manomboka eto isaintsaina fa raha ohatra ka lany eo kandidany io ho lafo avokoa tanytsika tamatavy akao amin'ireo olona reo ary mbola izy isetrasetra ao Tomasina ireo mpiasan'ny commune avy amin'ny toko mapara reo raha pitsoravaka pitso za tsy afaka teny kosa hoe ratsy daholo ny ataon'ny mpiasan'ny commune fa misy koa asa tsara ataon'ny commune ao Tomasina direko anjareo zany zay fa zay le zavatra anakiray ratsy zay a tsy maintsy resahana zay ka hoy zay hoe manao antso a amin'ny vaokany Tomasina izahay mba isaintsaina atsika voafitaka atsika tamin'ny premier tour tsy maninona fa amin'ny deuxième tour kosa fidio jereo tsara fa io vato alatsaka anao raha ampitso amin'ny fifidianana io anie no amaritra ny hoavin'ny faritaninao e ary amaritra ny hoavin'ny taranakao ka mahaiza mifidy ya mahaiza mifidy a fidio a ny candidat numéro 25 satria io nanavitra atsika ary any amin'ny faritra androa i resako kely mialatsigny na tsy avy any ary ny tenako fa ny tenako ao mpandeha any satria misy fianakaviana agny ny vadiko avy any de iresaka kely mikasika ny faritra ny tanymora amin'ny distrikt ra Ambovimbe zany ny mba hoeny ny voaka any tanymora koa zao resaka zao hoe efa ela no nangataha ny faritra ny tanymora distrika misy commune sivy ao anatiny sivy fa mazaka distrika ary ny mpony ny isan'ny mpony nefa mazaka distrika fa zao ny solombavam-bahoaka mapara ti misy tamin'izany fotoana zany tamin'ny andron'ny filoha Marc Ravalomanana mbola nitondra nangataka distrika reo de ozy ny filoha Ravalomanana omeko distrika anareo fa ilay député tamin'izany izy tim no ny bitsibitsika tany hoe aza omena distrika rehefa maty atsika fa io faritra antanymora io de atao fangalam-bato izyka misy fifidianana dia aleo atao Ambovimbe A Ambovimbe B de natao Ambovimbe B zany ity antanymora ty nefa administrative mamparlant tsy misy zay ao anatin'le faritra antanymora zany ka am'izao fotoana zao zany voaraina le matoa Marc Ravalomanana tamin'izy tany Ambovimbe zany voaraina ny fangatahana andreo olona reo angataka distrika ary de nampagnantena izy ho atsika agny amin'ny faritra antanymora de nampagnantena andriamatoa Marc Ravalomanana fa hanome anantanymora ho distrika raha voalany eo izy inona ny zavatra andrasantsika andrasany aminareo
ny zavatra andrasana ireo matao Marc Ravalomanana sy andrasana ny voka malagasy aminareo a dia ny andatsabato ho anandray matao Marc Ravalomanana any amin'ny distrika re any amin'ny faritra ny tany moro rehetra ampamata andalatarosy manombo jafaro maromaro le agnaratanana ao anatiny eo zany kommune maro eo amin'ny sivy eo izy mba andatsabato ho anandray matao Marc Ravalomanana antsika satria izy a no naka initiative hoe hampanao distrika ary tsy maintsy distrika i faritra ny tany mora zany maro ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenentsika amaraparana angamba antsika rahasa efa mijery montre anao eo maro ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenentsika isam-paritra samy manana ny aretina daholo ny faritra rehetrarehetra ireny aretina reny a ireny zavatra mampaharen'ny olona reny a dia efa ao anatin'ilay map deux ao anatin'ilay volavolan-kevitra i programma hitondranany firenena avokoa ka izahay de mahita fa tsy hoe tapitrohatra kory ndre matora valomanana ka tsy manana fahalemena manana fahalemena takan'olombelona rehetrarehetra izy saingy zao kosa ilay finiavany hagnatanteraka ny tena fampanosoana ny firenena miainga avy any fotony sy ireo pitsopitso ny rehetrarehetra tonga avantsika fampanosoana mandalo amy fampiavana ny firenena mandalo amy resaka décentralisation effective sisisisa izay de zava-dehibe aminay ary zay ny antony anohanany azy ry taomanay ny malagasy rehetra sankanavaka eto madagasikara ty tsy resaka foko ty fa resaka firenena andao tohanantsika amin'ny heritsika rehetra andre matoa Marc Ravalomanana numéro 25 amin'ny fifidianana fa zao tsy vitan'izay a hoe lany izy de avelantsika eo izy rery fa omentsika tanana izy amin'ny fampanosoana ny firenena ary tena zavatra tsy hiverimberina eto amintsika intsony a ny fagnodikodinana renympirenena za de miteny eto za zanako ro mahantra ya fa zao kosa zaho a tsy ekeko eto amin'ity firenena ty zany hoe mbola hiverina eto a ny fagnodikodinana bois de rose mbola hitondra eto ny mpagnodikodina bois de rose mbola hitondra eto ny mpagnodikodina renympirenena i moa tamin'ny farany teona mila tsy fahitenikely faramparany amin'ny resaka bois de rose io hoe nlazaina fa hoe ianao ne andre matao filoa no namoaka taratasy fahalalahana anao bois de rose tamin'ny andro andre matao Marc Ravalomanana ekena zany marina satria nahoana nisy olombavimbahoako atao nandany lalàna mba hisokafany la fanamboarana findana bois de rose fa anjaran'ny filoampirenena ny magnatanteraka antanky exécutifa izy asany zany fa lasa manipaka mifanipaka amina lampandroenina ndray zaraha ohatra ka misakana an'izany fa nefa zao raha anao an'izany andre matao Marc Ravalomanana tamin'ny fotoanandrony dia tsy maintsy lalàna no niaingany zany hoe tsy ho baranahany ny fanaovana bois de rose eto amin'ny firenena fa tsy maintsy manara-dalàna maro de maro moa fanazavana mikasika izay fanondranana andramena izay a na ho an'ny an-danina ho an'ny ankilany tokoa raha koto malala henri na riribe a ianao no vahininay tamin'ity andro an'ity a mamarana ny fandarana isika satria ny fotoana mandeha ihany ko a misy teny kely amondronana izay voalaza rehetrarehetra teto zay ry voaka malagasy tonga eo amin'ny kion-dalana lehibe tsika kehitriny manatantara de ity fifidianana aty zany miankina amin'ny safidintsika sy ny vato alatsaka atsika ny oavy ny ty firenena aty raha mpitso raha afakapitso sy ny oavy ny taranaka faramandimby eto dia manainganao ary voaka malagasy mba tsy resaka olona no ahatonga anao handatsabato fa tena ny programmany miantso anao atsika zany amin'ny faritany rehetrarehetra zany amin'ny faritra maro samihafa any efa ela atsika no nangetahetany zany hoe décentralisation effective zany tongo ty ny fotoana misy filo olona ho filoam-pirenena kandida eto hanao an'izany antsakina sendavany ary ho rahantsika maso ny fanatanterana an'izany andao atsika aometsika nandre matao Marc Ravalomanana ny vatotsika rehetra any amin'ny faritany mba hampandrosoana ny faritra misy antsika efa ela antsika zay nijaly efa ela ny aignantsika tagnatin'ny fahoriagna tagnatin'ny fijaliagna fagniritsindriagna sy famindry fiandroana manomboka eto kosa dia handray an-tanana ny oavintsika any amin'ny faritany antsika
Io fanatantsika vato anandre matao marika rivalomana io no fiatombohana ny firaisankina antsika any amin'ny faritany ary hiaraka antsika hanaraka ny sakasendavany ny fitondrana hanome tanana ny fitondram-panjakana zay lahiny eo ho amin'izany fametrahana ny décentralisation effective zany any koa ianareo zay mangetety ny fampiavanam-pirenena tonga ny fotoana zao hanaovana azy andao antsika hifidy an'andriamatoa filoha Marc Ravalomanana candidat numéro 25 amin'ny fifidianana amin'ny 19 décembre mba ho fanavotam-pirenena ialantsika amin'izao fahantrana lalina mahazo ny firenentsika zao sotra rehibe sotra anao tamin'ny fampizarana ny hevitra teto a manantena ny mbola haionana aminao ny fotoana manaraka ihany koa izika eto amin'ny lentrevoue ihany koa dia mametraka ny veloma mandra-peona vetivety satria aoriany izao a dia isy ihany koa ny vahiny izay ho raisintsika manaraka eto ihany a aoriany ny dokam-barotra vitsivitsy sotranao rehibe mandra-peona indray ary mandra-peona teto